Nanomboka ny fiandohan'ny volana janoary lasa teo no nanomboka eny koa ny fampielezan-kevitra eny amin'ny anjerimanontolo na eny amin'ny oniversite eny tafiditra ao anatin'ny fifidianana izay filohan'ny oniversite eny Antananarivo. Arak'izany ary dia kandida dimy hinonan'olo tena ho amin'izay toerana izay ka misy ny fepetra tsy maintsy arahana ao anatin'ity fifidianana ity. Tatopoavao. Kandida miisa dimy no ilatsaka ho filohan'ny oniversite eny Antananarivo mandritra ny telo taona. Ahitana ny profesora Abel Andreatsimahavandy izay efa filohan'ny oniversite teo aloha, ny profesora Slofo Ravelomanantsoa, ny profesora Panja Ramanuel, ny profesora Pierre Ravelonandro ary ny profesora Ajaniriana Rakotomanana. Mila manana maripahaizana doktora na maître de conférence no mihoatra ireo izay mikasa ny latsaka ho filohan'ny oniversite ary mila manana traikefa sy zava-pitagoavana ihany koa izy ireo. Tsy hoe natolotrizy izy na natolotrizy fa samy manolotra ny tena zany le kandida zay moa no dinihana eto amin'ny comité électorale zany de le kandida tsirairay mijerena hoe izy afaka milatsaka hoe isa tsy afaka milatsaka ka ny anay fifidiana ety amin'ny oniversité dia zaraina ny collège électoral. Ny atao hoe collège électoral zany de sampampampianarana tsirairay ohatra zany raha antsika mahafantatra fa efatra ny faculté ety amin'ny oniversité Antananarivo ary telo ny école. Ireo zany de misy collège électoraux fito. Nefa tsy ambanidavatra amin'izay koa ireo mpandraharasy tompondraikitra isan-karazany ety amin'ny oniversité le ataonay hoe personnel administratif et technique. Ireo olonreo koa zany de mahaforona anankiray collège électoral ray de ireo collège électoral valo ireo a no mifidy de isaky nyireo collège électoral ireo a de samihafa nisa mifidy isaky ny collège électoral ka ao amin'ny collège électoral ray de mifidy zareo a satria dimy moa zany kandida ao amin'ny latsaka ho fidiana ho filohan'ny oniversité Antananarivo de amin'izy dimy mirahalahy ireo a mifidy izy de alahatra arakaraky ny vato azony ireo kandida ireo de ohatr'izay a isaky ny collège électoral arafa avy eo a atambatra ny filaharany avy amin'ireo collège électoral lavalo zany hoe le cet établissement miampiny personnel administratif et technique de zay kely indrindra ny filaharany zany fitambarany filaharany kely indrindra no lany ho président ny université. Amin'ny zoma izao moa no manomboka ny fifidianana amin'ny valo ora maraina hatramin'ny telo ora hariva. Manomboka amin'ny telo ora eo kosa ny fanisana ny vato ka io andro ihany no ahafantarana izay lany ho filohan'ny oniversité. Ankoatra ny fifidianana ny filohan'ny oniversité moa dia nisy ihany koa ny fifidianana ny chef d'établissement ary koa ny filohan'ireo mpampianatra isaky ny vondrom-pampianarana.